Inoako fa samy efa naino an'ity figure ity daholo isika rehetra rehetra. Dia ahoana ara ny fanaovana an'izay a? Ianarantsika amin'ity vidéo ity. Manomboka mi ilay izy a. Ity le basse-n'le mi a, de ito a ny tierce an'le izy ny alaina zany hoe do ré mi, ito zao a septième, neuvième, de ito a sixième, de le mi corde vide ny ampiasaintsika miaraka amin'ilay sixième case a eto amin'ny quatrième corde, lasa antsika. Hoe un, deux, trois, quatre de isainao tsara zany le izy a, ataoko miadana be. Eto anankiroa fotsiny, zany hoe enina eto a, un, deux, trois, quatre, cinq, six, un, deux. Eto zany roa fotsiny a de mivadika ato, ty eto am'quatrième case a, ty six teo, ty quatre de avy eo avaditsika ato amin'ny deuxième case ito a de ty a première case, cinquième corde a de première corde de atambatsika hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit de avy eo mivadika ato. Zany hoe ato huit, six a, deux a, de huit, lasa antsika un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, ohatr'izay, lasa antsika atambatra izy rehetrarehetra. Verina. De zay ny vidéo antsika, mino aho fa ho partager-nareo a au maximum ty vidéo ty a, am'manaraka indray tsika miresaka tuto hafa fa raha misy aminareo liana te hianatra de aza matahotra, aza misalasala manoratra anarana amin'ny MP dia ao isika maka ny andinindiny rehetra. Veloma tompoko.